Ny havana malalo amin'ny Tompo, ampitomboina amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Ity no talata 14 marsa 2023. Mivavaka isika rehetra. Misaotra anao izay Ray ô fa sitrakao indray nanomezanao anay aho. Ny hanina sahaza ho anay dia ny mofonaina voalahatra ho anay amin'ity andro talata 14 marsa ity. Manomeza anay Tompo ô, ny zava-tsoa amin'ny lanitrao aho mba hanananay hery sy faherezana handroso lalindalina kokoa amin'ny fanarahana Anao. Amin'ny anaranao Jesoa Tompo tonga nofo no anaovana izany vavaka izany. Amen. Hosea toko faharoa andininy fahafolo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo. Hosea toko faharoa andininy fahafolo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo. Ary tsy fantany fa izao no nanome azy ny vary sy ranom-boaloboka sy ny diloilo, sady nataoko be ny volafotsiny sy ny volamenany, izay nolaniny ho an'ny Bala. Koa dia alaiko indray ny variko amin'ny androny sy ny ranom-boaloboko amin'ny taonany, ary esoriko amin'ny volon'ondriko sy ny rononoko, izay nomena hasarona ny fibajana. Ankehitriny asehoko eo imason'ireo lehilahy ny famenarana, ary tsy hisy hahafaka azy amin'ny tanako, ary atsahatro ny fifaliany rehetra, dia ny andro firavoravoany sy ny voaloham-bolany ary ny sabatany, Eny ny fotoam-pivavahany rehetra, ary fongoako ny voalobony sy ny aviaviny izay nataony hoe tango avy amin'ireto lehilahiko ireto, ary hataoko ho tonga ala ireny ka ho an'ny bibidia, ary hovaliako izy ho ny andron'ireo bala izay efa nandroy ny ditin-kazo manitra, sady noravahany kaviny sy ny firavahany, Ka nanahaka ireo lehilahiny izy, fa izao kosa no hadinoiny, hoy Jehovah. Koa indro izao dia hitaona azy, ka hitondra azy ho any an'efitra, ary hanao teny malefaka hahafinaritra azy, ary hatrany dia omeko azy ny tanimboalobony, ary ny lohasaha akora ho varavaram-panantenana, ary ary any no hamaliana toy ny tamin'ny andro fahatanorany, dia toy ny tamin'ny andro niakarany avy tany amin'ny tany Egypta. Ary handia amin'izany andro izany, hoy Jehovah, dia hataonao hoe vadiko, tsy hataonao intsony hoe Balako. Ary hisoroka aminy ny vavany ny anaran'ireo Bala, ka tsy hotsarovana amin'ny anarany intsony ireo. Ary handia amin'izany andro izany izao dia hanao fanekeko azy amin'ny bibidia sy amin'ny voro-manidina sy amin'ny biby mandady sy mikisaka amin'ny tany, ary hotapatapahako tsy hisy amin'ny tany intsony ny tsipìka sy ny sabatra ary ny fiadiana, dia ataoko mandry fahizay izy. Ary hofofoko ho vadiko mandrakizay ianao, ary hofofoko ho vadiko amin'ny rariny sy ny hitsiny, ary amin'ny fitiavana sy ny mila fo ianao, eny hofofoko ho vadiko amin'ny fahamarinana ianao, ka dia lalan'i Jehovah. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia ahitana Toe-javatra telo samy hafa, ny andininy fahafolo ka hatramin'ny faha 13 dia navelan'Andriamanitra nandeha araka ny ditran'ny fony ny firenen'Israely. Ny Israely dia nisafidy hanadino an'Andriamanitra ka hanompo andriamani-kafa. Na ilay fomba, ilay fitaovana entina hanompoana ny andriamani-kafa aza dia nomen'Andriamanitra azy, navelan'Andriamanitra handeha araka izany tamin'ny Ditry ny fony izany izy. Eo amin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo kosa dia nampiatra ny fahatezerany Andriamanitra, nofongorany ny voalobony sy ny aviaviny, nataony tonga lao ary novaliany ny firenen'ny Israely noho ny tamin'ny andro Bala. izay nandoro ny ditin-kazo manitra. Eo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo izany, ho fongorako, ho valiako, andininy fahefatra ambin'ny folo sy fahadimy ambin'ny folo, satria nanadino an'i Jehovah izy. Nanadino an'i Jehovah. Amin'ny fidirana faharoa kosa, amin'ny fizarana faharoa, dia navaozin'Andriamanitra indray ny fiainana. Taomin'Andriamanitra izy hahatsiaro ilay fifandraisana manokana tamin'ny firenen'Israely tany. Nilana ny tany amin'ny tany Egypta. Tany moa dia lazainy hoe zanany lahimatoa ny firenen'i Israely navoakany avy any amin'ny tany fandevozana. Hitantsika izany ery amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo tapany faharoa. Saingy koa nanokatra varavaram-panantenana ho an'ny firenen'i Israely izy satria nesoriny teo amin'ny vavan'i Israely ny ny fanompoany an'i Bala, ny fanekena an'i Bala. Hita izany eo amin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo, Hisoroka amin'ny vavany ny anaran'ireo Bala ary tsy hotsarovany amin'ny amin'ny anarany intsony ireo. Ka nahazo anaram-baovao ny firenen'i Israely, dia natao hoe vadin'i Jehovah. Ary tsy vitan'ny hoe anaram-baovao ihany, fa nanapa-kevitra Andriamanitra fa hanao fanekena mandrakizay ho an'ny firenen'Israely ary ho fofony vadiny mandrakizay ny firenen'Israely, ho fofony vadiny amin'ny fahamarinana, ary ataony malala an'i Jehovah, dikany hoe malala an'i Jehovah, hifamato-piainana aminy ary tsy hisaraka aminy intsony. Izany no asan'Andriamanitra amiko sy aminao, hahatonga antsika sy ianao hifamato-paina amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Jesoa Kristy mantsy mahay mampiray antsika amin'Andriamanitra Ray, Izy rahateo koa no nandrava ny fisarahana ka tonga tena iray isika amin'Andriamanitra ary tsy hafa isika fa iray ihany ao amin'i Kristy. Dia ho izany tokoa anie ny fiainako sy ny fiainanao. Ho ravaravan'Andriamanitra ny efitra mampisaraka antsika aminy. Angaha Kristy rahateo koa efa latsaka ampy hampanakaiky antsika amin'i Kristy sy amin'Andriamanitra ka hampadio antsika ho amin'ny fahamarinana. Dia ho amin'izany tokoa anie ny fiainako sy ny fiainanao, ka tena hahalala an'i Jehovah sy hanompo Azy amin'ny fahamarinana ary handeha araka ny fahamarinana hahatanteraka ny fahamasinana. Amen. Dera sy misaotra Anao izay Ray ô fa tsy avelanao aho hivary lavo amin'ny faharatsiana izay vitanao ny manafahy anay, vitanao ny manadio anay ary mamerina anay indray eo anatrehanao. Ka kanan'iza moa izay fa Anao no manana ny teny velona mandrakizay. Tano mafy izay tombohana sy aman-tananao aho, ampandehano amin'ny sitraponao izay dia amin'ny teninao aho ilay fahamarinana ho anay. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Ry anay izay any an-danitra, Homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, na iza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Avo Indrindra amintsika anie izao tsodrano Tononina ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Ary Andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo any amin'ny voninahiny mandrakizay eo amin'i Kristy, efa niaritra fahoriana vetivety ianareo a, hizina tanteraka sy hampionona ary hampitoetra anareo a, ho Azy anie ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany a, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.